Mbola tsara antsika jiaby e, ino vaovao? Mbola tsara Madagasikara, ino vaovao, ino maresaka amintsika jiaby? Ah, magnano live atao tsy atao live ela fa za zegny hikoragna fo. Raha ty koragnako ty niany dia raha momba raha mandalo à Madagasikara, raha mandalo Antsiranana en ce moment. Hitantsika fa mpianatra mbola mitohy amin'ny grève nataondreo. Mpianatra ny curany Antsiranana, université n'Antsiranana. Izy io nivadiky mpianatra, nivadiky persécuté. Ke raha tiako volagniny eto havako, anareo mpitondra, oka ne oka atsika tsy hagnano ady tsisy valeur. Ady nataontsika rehetra tamin'ny le 25, bonjour Gilda, ady nataontsika rehetra tamin'ny 25 septembre, ady nataon'ny mpianatra, ady nataon'ny Gen Z rehetra tamin'ny le 25 dia tokony tsy ho adignantsika ary tsy tokony ho adignanareo le Gen Z havako. Ke raha tiako volagnina amizegny, marigny fa sarotro agnamboatra, fa le problème hitantsika fa zio io maro tanàna mitsangana ary tsao Gen Z hivadika angala exemple amin'ny tanàna tsy mety. Hitantsika raha mandalo à Soudan en ce moment. Hitantsika olo sivily, olo samby olo tia angala place, mivadiky guerre civile be, génocide à Soudan. Ke raha tiako volagniny, aravoagna atsika hoe fa Andry Rajoelina igny nandeha ravoravo atsika jiaby, fa tokony tsy agnambela message hoe aminy olony Andry Rajoelina na agnambela amy message amin'ny sasany mizaha fitondrasana ty zio fa ady igny ady tsisy valera. Tsy tokony message zegny andeha ataonareo ary tsy tokony message zegny andeha ataontsika, satria hitako amin'ny Antsiranana déjà mpianatra tsy nivadiky grève fa nivadiky persécuté. Olo mpitondra teo fa ratsy tsy nivadiky hoe fa anareo tsy nagnano asa tokony asa nataondreo tsy mitohy. Raha tiako volagnina amizegny, mbola maro ao député nidrakitra andre anareo io mitondra io député nidrakitra aby io, fomba fiasan'ny foza mbola mitohy fo agnatin'ny saignindreo. Fôtony za maregny hoe fa ampianatra ny cura maro olo nandeha ny karama jeune andeha hipersécuter mpianatra. Dikan'izegny marigny anareo tokony mangala responsabilité ny sécurité. Il faut que vous prenez cette responsabilité, les dirigeants. Vous prenez la responsabilité de mettre ce pays en sécurité. Pour mettre ce pays en sécurité, il ne faut pas entretenir les dangers. Député nfoza atao jiaby mbola député en dangereux pour ny vahoaka. Fôtony député ny foza teo tsy député ny aro vahoaka, tsary ny solombavam-bahoaka député ny foza. Ke tsy normal anareo mi-entretenir raha fa dangereux taloha. Tsao ady ty. Mivadiky hady ady tadiavindreo atao atsika tsao ho avy, parce que aravoagna io efa loso président foza, roso président TGV. Fa raha hitako, aza ampandriagna vahoaka izy koa, tsy normal hoe fa izy koa nareo nandeha nandrongona mpamosavy, nareo koa nandrongona mpangalatra, tokony namany mpangalatra koa adosonareo. Tsy normaly anareo Gen Z abo. Agnatin'ny Gen Z ao misy député mavita, misy Gen Z mavita magnano député. Agnatin'ny Gen Z misy Gen Z mavita maire, parce que ça, c'est leur avenir qui joue là. Sisy koa nareo mbola magnambela député ny foza io hoe efa nareo hoe efa misy stratégie. Non, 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 non. Quand on fait le ménage, on le fait avec un savon. Quand on nettoie, on nettoie pas qu'avec de l'eau. Za tsy mivolagna hoe fa il mérite des punitions, non, mais c'est pas normal que anareo mila y passer savon amindreo député abo en attendant. Ke avy koa anareo, voilà, mivolagna hoe fa avy aty anao aza mitatatata agny nanani nanana. Oka zava ny resaka, za tsy mitady place-ny politiky. Avy koa place-ny politique à Madagasikara ao, karamanaka aty pour rien du tout place-ny karaman'olo amy politique agny. Dikan'zegny za tsy mitady asa amy politique, za tsy mitady asa amy gouvernement, za tsy mitady place. Raha za en France aty, za syndicaliste. Dikan'zegny hady koa ataoko aty, za tsy mitady place. Oka za vandresaka fôtony ady a Madagasikara agny, politika Madagasikara mila olo misy fô tia mivadiky. Za tsisy fô tia mivadiky, mila olo misy fô tia mivadiky. Za tsisy eritreritry tia mivadiky, ke za tsisy place naka pour le moment, pour le moment. Dikan'izay, en tant que la justice s'installe pas à Madagascar, j'ai pas ma place à Madagascar, j'ai pas ma place dans le gouvernement malgache. Fa adinaka eto za hoe magnano éveil de conscience, fôtony jeune aby io misy place plus que za à Madagascar ao. Jeune Z misy place plus que za à Madagascar. Ke raha tiako volagniny, Jeune Z anisany, za tsy mivolagna irô fo, Jeune Z anisany nitsangana nampahery fiovoagna ny fiovan'ny gouvernement à Madagascar. Oka ane azadignanareo Jeune Z avako, oka ane azadignanareo tsoke anareo jiaby ty tady place ancien anareo ambela io. Jeune Z adignanareo, parce que anareo koa agnadigna Jeune Z raha fa nataondreo io e, raha fa haindreo natao io itoy. Ke la guerre civile tsy navy ta Madagasikara, tsy tokony ho avy amy gouvernement ty. Tsoke aravoagna atsika ivadiky la haine, parce que là je vois quand même que jeune aby ty adigna atsika, ataoko atsika, fôtony atsika jiaby niady teto. Jeune Z, on n'a pas le droit de les oublier. Jeune Z ao misy médecin, ao misy ingénieur, ao misy maire, ao misy député agnatin'ny Jeune Z. Faut pas les oublier, parce que là je vois quand même que pendant que Jeune Z mbola mitoy ady, samby olo mangala place, mangala place, mangala place, on voit pas des projets pour les jeunes, on voit pas les projets pour les jeunes. Faut pas que ady ty ivadiky i transformer en guerre civile. Ne nous amenez pas là-bas. Avako okane irasa égal égal, atao rasa mirina place amy gouvernement. Aza magnano incitation à la haine en place apetrapetraka anareo ty. Olo jiaby ao mimérite place mety zegny volaniko. Okane rasa place ataonareo ty, aza ataonareo place 70% à 20%, ataovanareo place 50-50. O tsisy olo majoritaire, tsisy olo minoritaire. Aleo ataonareo place samby 50-50. Tsoake olo amy côtier, olo amy province, juste hoe andeha atao amy place et après ny sasany hagnano guide. Je suis pas là pour inciter à la haine, fa tsoake raha fa nisy teo koa andeha ampodinareo, tsoake raha fa nisy teo koa andeha ampoditsika. Okane place à Madagascar 50-50, olo jiaby mimérite amy tanàna misy izy. Aleo dia agnano rasa 50-50. Za agnamia exemple amin'ny ambassade. Okany ambassade, olo hitondra amin'ny ambassade io, surtout amin'ny ambassade étrangère aty, anareo tsy hagnano fizaragna place tamy togno fa tio okany, parce que olo jiaby zao io dia nde tsy volagnin'olo zegny. Zao io olo jiaby miambigny karakory andeha ataotsika ampiova firenena aitsika, fa ampiova firenena io dia rasa tsy mila atao rasa vilagna. Aza ataotsika rasa vilagna raha ty. Avy eo tsara atsika tia miaccuse, fôtony iaroary boka koragnanakahy ty niany. Atsika tia miaccuse ha ireo arifo mahazo place zay adigna. Attention, aza adignatsika koa tous les efforts méritent réconfort. Dikan'zegny izy koa anao na nagnano effort, c'est normal amin'ny effort nataonao anao mimérite place. Fôtony maro olo mivolagna atsika patati patata, atsika amy côtier atsika adignan'olo patati patata, kanefa atsika amy côtier izy koa fa havy ady, anareo ny tokony en tête, anareo tsy hita ke lerany ho avy place amizay hiady place amin'ny olo miady zegny volaniko. Attention koa, fôtony za nahita teto, hitatsika exemple raha volaniko aminareo zegny, exemple nataony Nini Donia. Firy Nini Donia ny posy tamy côtier? Firy azovy ny soutenir Nini Donia tamy côtier? Est ce que nisy Nini Donia faharoe, fahatelo, faefatra, fahadimy tamy faritry? Ke azadignanareo zegny hoe fa tsy possible anareo tsy tia miady, atsika tsy tia miady fa atsika tia place. Fôtony anareo tsy tia miady io, anareo io ny tegna tia place. Avy amy place io anareo ny tegna mamono faritry. Ino naviany décentralisation, naviany centralisation? Avako aby ataovanareo eto. Za koa mavandy izy koa place tamin'ny faritry ndray, tamin'ny immigration ne, amin'ino ndray, tamin'ny préfecture ne. Za magnambaranareo izy koa tamin'ny faritry karaha olo la plupart ny agent administrative ny payegna pour rien. Atsika amin'ny faritry koa misy défaut zegny. Atsika tia mahazo vola mais fa tsy tia miasa. Firy fonctionnaire amitsika amy faritra? Tsara atsika magnano remise en question. Firy fonctionnaire amitsika amy faritra? Firy mpiasa? Oh, ireo plus en vacances que ireo miasa, ireo plus en pause que ireo miasa. À un moment, ça coûte cher au pays, lafo. Fôtony na ino? Vola mandeha, vola mandeha amiagna mpiasa, nefa mpiasa la plupart du temps tsy miasa. Izy koa karaha ataony zay volaniko, za hivolagna amitsika amy faritry. Est ce que hitanareo normal izy koa anao andeha hagnano dossier amy la mairie na amin'ino, izy koa maire tsy eo, tsisy olo mavita misigny à la place ny maire? Est ce que ça, c'est normal? Izy koa olo araiky igny responsable ny signature, izy koa tsy eo, izy nandeha vacances, na une semaine izy mandeha vacances, na 2 semaines izy mandeha vacances, raha andeha ataonao en stand by, asa andeha atao tsisy raha vita. Fôtony ino? Tsisy olo mavita misolo izy. Ke atsika, volaniko, atsika amy faritry, ça peut coûter très cher aussi au pays. Fôtony ino? Kolokolo io avako aby, olo tia kolokolo ambika atsika amy faritry tsisy. Aleo tsika hivolagna la vérité, aleo tsika hivolagna la vérité. Olo mampiady mampijaly atsika amy taratasy ataotsika amy faritry, fa atsika amy faritry, est ce que za mavandy? Fa atsika mifaritry mampijaly atsika samby atsika. Mandehana atsika amy Jirama ro amin'ny agent Jirama ao ndre anao andeha agnefa facture ny rano, volanao ro miendrikendriky karaha anao igny andeha agnasaro sa atsika amy faritry. Anao mandeha la mairie, anao andeha hagnano taratasinao, ro miendrikendriky, sans compter domaine amy topo, domaine ireo amy domaine ndraiky amy topo, raha mitsetitry volany Malagasy ambika amy domaine ndraiky topo. Tsisy topo ndraiky amy domaine, raha mitsetitry reo, miaspira reo, tsy mangala vola ro amy topo, fa miaspira tsy vola par 1000 francs, 2000, c'est par million vola ferafera miamignareo anareo amy topo. Raha volaniko zegny ke hiady décentralisation, azovy aminjay ma olo mety afatokisagna ao ndre ro amina agent madiniky ao, ndre boka amy directeur jusqu'à amin'ny madiniky, miaspira, mitsetry olo amy faritry, samby amy faritry. Marigny raha volaniko zay, fa tsy marigny ke ady andeha ataontsika ty, havako, tsy haiko par où commencer. Atsika hivolagna ha aleo atsika atao 50-50 karaha nivolaniko igny. Eh ben oui, mais les 50% nitsika amy faritry, azovy mafatoky, azovy tô niady azo zegny volaniko. Dommage vraiment Nini Dounia fa tsy amboniny tany, parce que elle mérite une grande place, elle aurait mérité une grande place. Firy Nini Dounia? Après Nini Dounia, nisy d'autres Nini Dounia? Azovy nisy Nini Dounia ta Diego, nisy Nini Dounia ta Sambava, nisy Nini Dounia ta Tantala, nisy Nini Dounia ta Majunga, ta Tamatavy. Tsisy olo hitantsika eky nitsangana karaha Nini Dounia igny, et pourtant elle a montré une bonne exemple. Ke ny anty, ok, il y a de 50-50, je suis d'accord, il y a de 50-50 places, mais seulement place ty koa ho avy 50-50, tsy onde mampijaly atsika samby atsika, parce que volaniko, atsika amy faritry tegna mampijaly olo amy faritry. Atsika amy faritry andra atsika tsy masaky mampijaly olo boka agnivony tany, tsy sakitsika, fa atsika mifampijaly atsika samby atsika. Après atsika mangataka o décentralisation, c'est bien, mais c'est pour en faire quoi, hein? C'est pour en faire quoi? Nous faire souffrir? Misy taratasy aleo mandeha Taninarivo toy zay amitsika ao, parce que anao lany vola, anao lany lera, jusqu'à raha anao koa tsy vita. C'est malheureux, mais c'est comme ça, c'est la vérité. Anao lany vola, anao lany lera, avy koa raha anao tsy vita, satsika mifaritra. Et pourtant, à un moment, il faudra bien arrêter centralisation, parce que tsy normal koa centralisation, atsika tsisy lalagna. Nagnino ma raha jiaby andeha centralisena Antananarivo, nefa lalagna milalagna tsy manjary, olo tsisy vola, olo chômage, raha jiaby centralisenareo zegny? Raha volaniko tout, oh, il faut qu'on commence par quelque chose, mais par quoi? C'est malheureux, hein. Fôtony non simplement aditsika on n'a pas raison, adindreo ils ont pas raison, quoi qu'on puisse dire pour le moment. Jusqu'à nianty aditsika ao déjà mentalité ivoagna, parce que on a deux combats déjà. Aditsika hoe fa le resaka favoritisme ty a tokony adoso, parce que pour le moment quand même il y a beaucoup de favoritisme amitsika ao, hein? Pour pas dire racisme, pour pas dire racisme. Ça, en tant que atsika, en tant que anaro, en tant que iro zay volaniko, en tant que atsika, anaro, iro tsy voly amin'ny fomba fagnanaovagna, amin'ny procédure ataonareo resaka favoritisme, on va jamais trouver un terrain d'entente. Oka atsika anomboko amin'ny asa marigny. Aza meky hitady place, za mila zegny hoe, za mila zegny hoe, za mila zegny hoe. Il faut vraiment ke atsika koa, anareo koa agnambela olo en place, olo compétent zay raha iez fôtony agnanaovako hoe fa Gen Z maro mérite place, parce que Gen Z, c'est des mpianatra compétents, maro compétent ao. Ke tandrema, volaniko aminareo zegny, tsy aravoagna ty transforme en guerre civile, parce que là, pour le moment, Madagascar, c'est vraiment dans l'insécurité totale. Tsy normal ke mbola olony foza jiaby mandeha magnirika, mandeha magnefa gène, mandeha miady, mandeha miditra amin'ny mpianatra ny université. Ça veut dire que vous n'avez pas fait votre boulot, ça veut dire que c'est pas priorité nareo. Au secours, c'est faux, vraiment, c'est urgent, urgent. Déjà les fitondrasana ny foza teo, franchement, il faut changer ça. Azafady eto, tsy volagna hoe fa gadrainareo irô, patati patata, non. Fôtony za mahita déjà, non mais franchement, des fois, est-ce que c'est une blague? Irô tô nalefanareo nilefa, ambelanareo milefa andafa aty ah, zay influenceur amizay ka andeha agny, c'est pas une mauvaise chose, mais quand même, à un moment, il faut quand même voir par où commencer, hein. Parce que c'est ça en ce moment. En ce moment, le film, c'est quoi? Les nihagny nilefa ambela milefa. Nous, moi, je suis d'accord, hein. Samboulou mérite la liberté. Roagny ambela milefa, hein. Mais nous, on veut aller là-bas, ok. Mais c'est pour trouver un changement, hein. C'est pour trouver un changement. Et vraiment, attendre que l'injustice et. Et au-dessus de la justice, on va quand même continuer à parler, hein. Parce que pour le moment, hitako tsara atsika, anareo tiagnova, atsika tiagnova, mais odeur ny injustice ty mbola ofo. Mais franchement, là, je trouve que député ny Foza Abou, non, il mérite pas encore. Reo tsy mérité encore une fois amezanareo chance andeha androboka adiny Gen Z. C'est ça, parce que solombavambahoaka zegny milanja. C'est pas normal ro mbola maregny milanja député ny Foza. C'est pas normal ro mbola maregny hoe fa misy poids be à Madagascar. C'est pas normal zegny volaniko, c'est pas normal. Député ny Foza jiaby tokony à un moment amezanareo pause, mais tsy normal ro mbola ha zay mbola mihevitry te hagnano député ndraiky. Ça veut dire quoi, ça? Ke ady volaniko aminareo zegny, tsô adinareo, tsô aditsika itransforme amy guerre civile, parce que en tant que anareo mbola agnambela ireo hagnano l'état, hagnano dégâts, ho avy dégâts ty. Parce que là, je vois que vous le amezanareo le temps ro hagnano dégâts. Ça veut dire que izy koa misy dégâts ao, anareo atsika complice, tsy ataoko anareo atsika complice, parce que mbola amezanareo le temps ro magnano dégâts. Parce que ça, c'est vrai. Ke tsy nino koragna fa dirigeant Madagascar, anareo à Madagascar y installe justice, sécurité ny peuple important. Mpianatra ny kira ao karaha zavako, tsisy olo mivolagna ny à la télé na ny à la radio, c'est juste réseaux sociaux. Ke oka tsarovinareo adiny Gen Z, fôtony Gen Z ta Diego mba anisany jeune nitsangana, mba anisany. Ke oka na oka Gen Z tsy ho adignanareo, oka Gen Z tsy adignanareo. Voilà zegny message nakany any, oka Gen Z tsy ho adignanareo.